voalohany indrindra aloha miraba ny pijery fahita lavitra rehetrarehetra ny fanomanantsika moa zany dia hitantsika fa mbola tsy nisy fanomanana ohatran'izay nataontsika tamin'ny ty fanomanana jeu des îles ty hatramin'izay nataon'ny fédération malagasy ny baolina kitra efa be dia be koa niezaka ataon'ny fédération malagasy zay derako eto manokana fa ty fanomanana ty misy tanjona atsika amin'ity taona ty dia nazahoantsika ny médaille volamena tena hitako fa tsara fanomanana lohantsika zao ary ny mpilalao-tsika koa amin'izao fotoana hitantsika fa samby vonona dolo misy tsara ny concurrence madio za mino fa anao vokatra tsara atsika amin'ity taona ity ny vehivavy hitantsika moa zany zao fanontaniana ataon'ny mpanao gazety fa elaela tamin'ny herintaona tamiko dia ny hoe ahoana ny chance mety azahoantsika ny médaille tamin'izay fotoana zay zany teny ny chance ny médaille tsika dia ny vehivavy fa tsy laza za médaille volamena tamin'izay fa noe nazahoantsika médaille médaillable zany au fur et à mesure mandeha ny fanomanana ohatrany mahay mitombo ny fanantenana ka ny tanjona aloha amin'ity alohany hoe teneniko hoe médaille volamena ny tanjony lehilahy ny an'ny vehivavy aloha ny atongavantsika amin'ny dingan'ny famaranana ny finaliste zany rehefa tonga eo amin'izay satria fantatsika ny nosy rahavavitsika ny la réunion zay tena manao compétition tsankijanona talohantsika lavitra ary manomana mafy zareo fa na zany tsy zany mitohy koa fanomanana ny vehivavitsika reto ataoko fa tsy ambany zavatra koa tsy anaiko lembenana koa loha zareo fa nitanjona ny vehivavy dia nazahoantsika tonga amin'ny finale zany amin'izao fotoana zao moa zany hitantsika moa ny fiakatra teo hitantsika nanao championnat foana antsika tagnatin'ny taona maromaro zay nefa tsy hitantsika hoe ny faritra hoe mesurena manahoana moa aiza ho aiza atsika amin'ny sehatra raisam-pirenena nanomboka tamin'ny herintaona atsika vao nanao compétition internationale voalohany resy teto an-tany tsika nanomana tsara ihany rehefa aveo tany an-tanin'olona nandresy atsika tany sainga hoe tsy tafita satria tamin'le match aller zany navoantsika fa dikany mahay miaka-danja foana zany ny lentan'le vehivavitsika reo na ara-teknika zany na ara-batana dia ny any amin'izao fotoana zao efa premier groupement zany zao atao amin'ny vehivavy zao dia afaka 12 andro miato kely dia lasa koa vao miverina koa 12 andro miato kely dia amin'ny volana jolay anatin'ny volana jolay tanteraka iny dia manao stage bloqué eo amin'izay fotoana zay anelanelan'izay misy lalao ino ma match amical zany tsy azo atao hoe piralaina moa zany fa tsy vehivavy misy match amical maromaro atao anelanelan'izay mba hojerena ary misy test maromaro koa atao amin'izay fotoana zay koa eo na amin'ny ankizy mpilalao eto Analamanga na miantso ny avy any amin'ny faritra hafa andeha anomanantsika reo vehivavy reo ary androany moa zany hitantsika hoe fa misy test foana atranatrany atao na test teknika zany na test ara-batana za midika fa sy natao ambany zavatra mihitsy ny fanomanana ny vehivavitsika reo nazahoantsika vokatra tsara amin'ny lalao nosy ataontsika amin'ny volana aogositra amin'ny nosy miravavy la réunion arina zany fanomanana kosafa satria ny an'ny lehilahy reo mizara roa moa zany ny équipe raisam-pirenena atsika ny ray ny mpilalao eto an-toerana na hoe les joueurs locaux reny zany ny homanitsika jeu des îles io tamin'ity isorako be da be ny mpitantana ny fédération malagasy ny baolina kitra zay nanome fahalalahana tanteraka ny direction technique amin'ny programme anasa rehetrarehetra zay nankatoaviny nanome programme avitana fanomanana tsara azahoantsika vokatra tsara iraisam-pirenena zay tsy nisy teo aloha zay midika fa miezaka be da be zany ny fédération malagasy ny baolina kitra mba azahoantsika vokatra tsara satria efa nanokatra
varavarana ny beach soccer iny ataoko fa anaradia azy koa zany ny taranja sasany avy aty arina. Ny afatra aloha zany de ho an'ny petit ball zany hoe io ny antsika io na ahoana ny antsika ihany mitaky ny fankairezana vonina mandray ny fanakianana ny avy aty ny fédération malagasy ny baolina raha fanakianana hita fa anatsara azy fa tsy hoe fanakianana noho tsy fatiavana fotsiny fa ho antsika rehetrarehetra io mila fankairezana ny mpilalao reo mila karaha ohatra mankaty ianao tongava manome sosikevitra ary tongava mandeha miencourager ny mpilalao-tsika rehefa misy mpilalao rais-pirenena eto amintsika eto fa ho antsika rehetrarehetra mila miaka-danja foana ny football malagasy fa tsy kivikivy zany ahoana ny vitany sasany tsy vitatsika zay ngamba ny afatra apetraka ho antsika rehetrarehetra zay mankafy ny baolina kitra malagasy.